Akora Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra anao. Sanganasa ny Ers de Vanoela. Ireto avy no hamelona ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, miaraka amin'ny. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, Ers Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nana Tonotosa. Rima ny fanantenana. Tompo masina, Tompo masina. O Rabainina! O Rabainina! Ato be nareo e! Ohatray le ty e! Fa zanak'iza koa ty? Oay le oaza! Vao 2 andro ve mibandy ny teto rangahy dia adinonareo sahady ny fisianay le! Tsy rariny kosa izany Rabainina a! Hum! Ahoana indray moa izany fomba fiteny laniova tao anatin'ny 2 andro izany ka? Hum! Dia ahoana koa moa elah ty e? Nga moa elah io tsy nandeha nanao fikarohana nakasina ka? Sa kosa efa mianatra miangitrika sahady? Tsy misy ilana an'izany fikarohana sy fianarana mandany fotoana izany intsony Rabainina a! Ketrika izao ny andeha hatao. Fa lasa adala ve le ty sa ahoana e? Fa adala ahoana Rabainina? Olona manana bac plus 10 aza ity tsy mahita ketrika amin'izao a! Ko maika fa nenina izay vao manomboka kely eo inona ketrika ho hita lany izany? Oh Rabainina a! Inona nenina e? Calme ihany rangahy nareo fa aza miakatra be a! Ketrika harena be izao no misy any. Ary raha vitantsika sy nareo ireo ry Rabainina a! De? Tonga de ay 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 ay! Quatre quatre dimy, V8 roa, Sprinter 10 Rabainina a! Ny trano tonga dia miisa dimy isaky ny faritany. 20 eto Antananarivo, ny orinasa izany moa dia. Fa ravina inona re no fohan'ity zanako ity tany ambanivohitra tany le hoaza a? Ravin-karena Rabainina fa aiza nareo izany a! Za manoloana anao io a! Mahita vatosoa faran'izay betsaka. Volamena tsy hay soritana ny habetsahany. Sary sikotra volamena eo amin'ny 20 kilao eo. Raha ireo no azontsika, tanteraka ny nofinofintsika rehetra ary Rabainina. Fa ao tsara ve elah ty sa ahoana e? Hum? Le, tsika ary no tena ao tsara. Dia aiza ary izany no misy an'izany zavatra tantarain'lah izany ka? Lazao. Any Ankasina Rabainina. Any Ankasina? Hum, tonga dia harena be izany a. Fa tena sûr ve aloha elah hoe vatosoa sy volamena avokoa izany hita amin'ny mason'lah izany sa dia eo elah dia milaza tsao eo e? Oay letia e. Fa Rabainina ve tsy matoky anay e? Hum, avia. Avia nareo rangahy aty e, jereo nareo ty. Io le dobo kely io. Vatosoa daholo ireo hitanareo mangirana be manodidina azy ireo. Dia ireo ambany rehetra ireo a, volamena. Ah, le dia. Dia ity indray le sary tsikotra volamena ity, jereo tsara. Aha. Tena tsy mirediredy tokoa elah zany a. Fa angaha moa ity tsy fantatry ny olona any hoe harena be tony ka? Hein? Vatan-tsary izany Rabainina. Fa ahoana? Fa toeram-panasiana an-dry zareo hono izy io e. Hay! Ary io hono ny Andriamanitra tompoin'ny olona ao Ankasina raha tsy fantatrao. Tena adaladala ange ny olona any Rabainina e. Dia ahoana ary ny ketrika e? Hein? Tonga aloha dia andao tsika hinjana vola 20 tapitrisa any amin'ny banky e. Hividianana katikata raha hoentina any. Dia ny trano sy moto ny ataontsika antoka any. Zany ve ity tsy hevitra taingina be ry zandry a! Trano sy moto ve lesy ho ampy atao antoka an'izany vola be izany? En plus, tsy hay hoe poinsa sa tsy poinsa ilay ketrika hita alina. Fa sao heverinareo fa harena mbola votran-drano any ambanin'ny tany ary izany e? Ka hoe atahorana tsy hipoaka. Entana efa vonona izany Rabainina a! Maka sisa isika dia lasa. Tena mbola mila fandinihana be izany a! Sao mantsy ka hanaonao foana eo vao ho raharaha ny hahazo antsika ko. Le dia tena ho ataoko rangahy io Rabainina raha mbola alina handinika eto nareo a! Ny olona maika ho tafa fa tsy alina hiandrana ireo eritreritra eto mihitsy a! Ka ho atao anie ry ty le izy e! Fa tokony tonga avy any kosa tsika vao mividy an'izany quat-quatre izany. Sao mantsy ka mandamoka ny afera vao raharahako. Nareo rangahy tena ohatran'ny zazakely no resahana le dia. Efa hoe mibata ho azy izy tsika dia lasa. Ka sao tsy vitan'izany fotsiny le izy ry zandry a! Elah aza teo nilaza fa io n'Andriamanitra ivavahan'iry zareo ve dia. Ka tsy hampatahotra nahaka an'izany hoy ialahy hum? Tsotra kely izany Rabainina a! Hoe? Ka tonga dia ho tatsika fady any rangahy io a! Tondrantsika henakisoa 5 kilao fotsiny. Ary raha mbola mila sorona koa aza io dia tsy akatsika lagy rangahy izany e! Ka raha hitan'ny lafa tena poince ary izany dia andao hoketrehana any fa tsy maninona e! Ary andao aloha izany tsika sy anareo hanao dossier hakana vola any amin'ny banky e! Ka andao ary letsy e! Ndao! Oay le ty e! Fa misy inona indray e? Ah, ka saika adino fa mila mividy basy iray avy koa tsika sy nareo ry Rabainina. Hay ve e! Ary ataontsika sy nareo mahita mihitsy izay manakatsakana ny diantsika any, tonga dia tsitsitsiana mihitsy. Mangingina be nge ndry izany ry Tsiky e! Sa kosa ve malahelo an'i Setra? Hum? Ka jereo kosa anie e! Nilaza izy fa 3 andro dia hiverina. Nefa efa ho herinandro aza izao no lasa mbola tsy tafaverina ihany izy. Tsika ary ity efa hiakatra amin'ny herinandro. Fa mbola tsy niantso mihitsy ve izy hatramin'izay nandehanany izay e? Hum. Sady tsy mbola niantso izy no tsy tratra antso rehefa antsoina e. Zany ve? Ie. Na zany aza aloha dia alamino ihany ny sain-dry e. Ho avy eo ihany izy akia. Fa mety mbola taraiky kely fotsiny. Miankina amin'ny hoaviny iny ange ilay zavatra niakarany any e. Eny ary e. Dia misaotra an. Tsisy tokony hisaoran-dry akia izany an. Fa ndao aloha tsika sy ndry mba handehandeha kely ihany e. Ndao ary e. Dia ahoana izany raha tonga tamiko Sitraka? Tsy lazainy fa manadalana ahy eo ianao? Andao akia fa tsy tonga izany iny ah. Sady tsika koa anie handehandeha fotsiny ihany e. Ka maninona anefa raha teneniny Kolo hiaraka amintsika e? Fa ndry kosa ve zany matahotra raha miaraka aminà e? Ataovy toy ny anadahy fotsiny akia za. Dia aza alefa lavitra fotsiny ny sain-dry. Ianao koa izany e? Maninona anao indray aho e? Ka ndao ary e. Dia any amin'ny dobo masina isika no handeha raha mety. Mety izany ka. Fa mbola lavitra be nga izany toerana izany ry zandry a? Efa akaiky ka. Ary ohatran'ny tena tsy mahita trano mihitsy anie tsika izany e. Toa ala mikitroka ny mameno ny loha sasiny tendrombohitra marina. Jereo lany e. Tamin'izay nankaty dia efa koboko ireo ka. Sady misy tanàna ihany koa anie any fa any anaty ala any fotsiny e. Trano vita amin'ny hazo dia iva kely daholo dia tsy tazantsika. Dia ahoana sy ahoana moa izany no tena planina noeritreretin'ny lahy ty ka? Inona ny fikakana an'izany harena be izany? Sa avy dia alaina an-tsokosoko fotsiny eo ve? Ah, Rabainina, tsy alaina an-tsokosoko izany. Mila asa milamina tsara tsika hakana azy fa tsy mahazo mikoropaka mihitsy tsika aloha. Amin'ny fomba ahoana? Ny vanona aloha rangahy hoe tena dia any tsika mahita azy e. Ay. Fa tandremo fotsiny aloha ty maso sao tsy mazaka ny mahita ny tsy fahita ka ho torana tsy lera any a. Eh, ty koa letsy dia be lazao ka. Tss, ka tsy marina ve ary izany hozy Rabainina e? Eo tsika mivily e. Ah, eto aloha eto? Hum, tonga dia mahitsy be dia midina kely ao dia ao. Hay aty aloha aty kosa kay mazavazava fa tsy dia be ala be firy e. Reo zao misy tanàna tazana ireo ambany ireo e. Ka eo amin'ireo tanàna ireo mihitsy tsika no mivantana e. Ah. Hum, dia hitanareo, ery amin'ireo tendrombohitra avo ery ampita atsimo ery misy an'ilay harena be nikosiko anareo. Fa tena mahafinaritra kosa aty izany ry zandry a. Oay. Tena sahy edena marina. Oay, setra marina, tonga soa ialahy. Sady tonga dia miaraka amin'ny 4x4 mihitsy oh. Ka mety ny ataoko. Fa misaotra akia. Dia ahoana e? Salama tsara daholo nareo aty? Ie, salama tsara daholo izay ka. Tsara izany e. Raisintsika. Tsiky sy Tendry izao mbola lasa nandeha voka kely amiko. Ha? Lasa nandehandeha kely aiza le? F'inona koa ty mahataitaitra be anao ty e? Tsy izany fa narary be hono ny lohantsika e. Dia maninona? Sady ianao koa hono ela be dia sady tsy tratra antso mihitsy. Akia, dia lasa any an-tsapany amin'ny Ratendry ve izany ny entana le? Aa. Fa ahoana e, efa hita fa zaniko. Lasa nentiny naka rivotra kely any fotsiny izy re a. Ko raha tsy inona lesiko dia Tendry ve dia hahavita hamadika ny namana ohatr'izany? Sady ataontsika inona koa e? Hay ve e. Dia efa ela ve izany ry zareo no nandeha? Vao haingana teo ka. Dimy minitra angamba izay raha ela indrindrany. Ahoana ry zandry e? Milamina ve? Aoay! Hay ve mbola nisy olona hafa koa tato anaty fiara tato dia tsy niteny ialahy e? Salama tompoko. Salama ianao. Iza akia ny dadako ry Kolo a? Mba te haka rivotra kely hono izy dia mba nentiko nanaraka tampoka e. Hay! Faly mahafantatra an'i dadan'i Setra aho zaniko. Dia misaotra betsaka akia amin'ny fandraisana fa tena mahafinaritra. Tsy misy fisaorana re tompoko. Ay kosa. Ao aloha mandroso e. Tsotra kely ny aty aminay ry dadan'i Setra. Tsy maninona akia. Tena mahafinaritra be azako. Maika moa fa misy an-dry mandravaka ny tokantrano tena oay e. Kanto an. Ohatray koa ity zavatra kôzin'ny Rabainina le. Toa koa rangahy tena tsy mahazaka mahita vehivavy mihitsy tsy. Mba hafahafa koa anie ity dadan'i Setra ity izany e. Jereo anie ity fandinihana anay e. Ohatran'ireny hihinana velona ireny mihitsy ny paoziny. Ô Rabainina! Inona? Ty nge le dobo masina nikoziko anareo ô! Ahoana ny fahitanareo anazy? Oay letsy ry zanako! Tena ho tafa tokoa tsika marina. Any hoa efa nikozy anareo e. Akinona moa zany fa tsy andao rangaha alainy reto dia andao hiala fa inona ary ty a. Eh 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 eh. Fa ahoana indray? Calme ihany Rabainina. Hum? Fa angaha tsy fantatrao hoe tany masina ange ty hitsahanao ty e. Noho izany aloha dia mila manao fombafomba aloha tsika sy nareo e. Mba tsy ho azo tsampana maka azy ireo sy mitondra azy mody. Dia fombafomba inona indray no atao e? Hein? Na ndao rangaha tonga dia gafiana tsotra izao ah. Gafiana ahoana? Ka tonga dia tetehantsika sy nareo ilay henakisoa dia afafy eraky ny tanàna. Na tonga dia anaovantsika sorona olona iray eto dia vita ny chocolat Rabain ah. Aiza koa ity dia hoe hamono olona mihitsy ah. Tsy mety anie izany e. Ka tsy hitako mihitsy ange izay olana amin'izany Rabain raha toa hoe izay no azahoana azy ireo e. Ay e! Ka andao ary za no atomboka ny sera fa miodina ny lerako. Andao aloha tsika rangahy mody e! Sao mantsy gaga eo ilay sipa kely iny lasa aiza tampoka teo ary izy mitsam. Ary ilay ankizy ry lahy tokoa ity za mba aiza hein? Lasa nandehandeha ihany hono ry zareo e! Ay e! Ay! Efa reny aloha reny ary kay ry zareo ko. Reto olona roa alohantsika mitsambina ireto ve? Dia ilay vehivavy ve no izy? Dia, dia. Fa heverinareo le bandy indray ary ve? Sady heverinareo fa PD ary aho. Ary vao malaky rangahy ho enjehina. Izy roa an. Setra, malalako marina, tonga ihany ianao. Hay tonga ialahy. Manao ahoana nareo? Salama lesy ry lery e. De ahoana ry ty e? Ahoana ry ty? Inona zao ry ty malaza ty? Tsisy lesy a. Fa naninona ny ela be zany vao miverina ka? Mbola betsaka akia ny zavatra nalamina tany a. Hay! Tena nalahelo be an'lah nge ty izy io e. Aiza hoa lesy. Sady izy nge ty tsy nihety ny sakafo mihitsy fa ela loatra hono ialahy e. Aiza koa ry ty le. Marina izany. Fa maninona koa zao raha tsy manao an'izany ka? Ka za tsinona malahelo anao ko. Hay dia tsy ampiana présentation mihitsy izany izy ity rankizy a. Toa ohatran'ny miandry ahy aho mantsy mba ho tonga saina nareo nefa dia. Oay e, azafady Rabainina a. Tena azafady fa iza akia ry Tsiky ny Rabainina koa. Dia izy kosa ry Rabainina no Tsiky vinantonareo a. Faly mahafantatra tompoko ô. Ah, torak'izay koa ry sipa a. Ary ity bandy ity kosa izany no iza ka? Ah, io indray ny tendry ry Rabainina. Hay. Tompon'ny tanàna a. Fa mahafinaritra be kosa ny aty aminareo a. Zany ve tompoko? Mankasitraka ary e. Mandehana aloha nareo mitsam raha tonga dia hody e. Za sy ty malalako ty kosa aloha mbola haka mamy zava-boary kely. Ty e. Dia za rery ve ty navela ilay tonatonana any an-tranon'olona any e? Eh, mandehana aloha rangahy Rabainina fa mbola hiresaka kely amintsika vetivety aho. Manaraho aho rangahy nareo fandaminana fa tsy. Ka hafahafa be ity izany e. Hafahafa be ahoana rangahy Rabainina? Mandehana rangahy nareo roa miresaka etsy andaniny etsy dia andrasako eto fa tsy maninona io a. Mandehana rangahy nareo Rabainina mandehana fa le ty. Inona ary ty ataonareo ty? Ndana hoa rangahy lasa rangahy nareo. Tsy le ty e. Dia tamiko lasa ohatran'ireny zanaka ireny. Aleo ary za hiala rehefa hilikilika fa tsy. Lasa mihitsy aloha rangahy nareo. Manambovona le roa mamy eo ne. Masina, Tompo Masina. Sanganasany Ers de Vanoela. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Lahatry ny avo, Fitiavana Sarmel, niaraka tamin'i. Mialy Rakotoarisoa, Les Mits, Ers Stefanoela ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny avo, Nanatontosa. Rima ny fanantenana. Tompo Masina, Tompo Masina.